Salama daholo tonga dia tombo koa dia après afaka mijery izay manaraka. Miala tsiny tamin'ilay omaly aloha efa nazavaiko teto moa ilay izy hoe tsy afaka nanao ilay direct omaly noho ny anton'ilay noho ilay izy alina be. Voilà. Fa alohan'ny resahako dia misy remarque kely zany nitenenin'olona anah hoe ilay raha aza tenena mafimafy zay zany mba remarque nomeny olona anah aloha anankiray teny anankiray hoe mitenena mafimafy zay tenena tsy hoe mitena mafimafy fa aza miteny aingana fa ndraindray tsisy fantatra ny tenana fa miteny aingana loatra dia hiezaka zany hiteny mafy dia hiezaka hiteny moramora zay moa zany fandehany. Bon ny farany mety gagy hoe anakaiza ilay bere ko tsy nanao bere satria zao ny bere dia anaovana rehefa tonga ny lancement rehefa lancé ao an-tanà hoe hanomboka ny révolution route pour la révolution dia izy bere eo amin'ny tanàna zaraina ka tsy haiko hoe isamboron-dralàna hoe zany raha vao manao an'ilay satroka bere ohatra n'ilay manao akanjo mena sa hoe ahoana mba ho hitantsika moa zany ny fandehana zay no eto mbola resaka tsy hoe le mangataka miteny mafimafy loatra nianjana ihany amazay tsy maninona fa le miteny mora bon va faire avec dia ely ary le zao aiza hoe za ndray zany tsika zao inona ndray zany zao feuilleton raha malagasy inona ndray zany zao film raha malagasy amin'izao fotoana zao ka tsy haiko inona ny olona zaiko anareo efa zay ry zareo reo tsy voaray volana reo ny fantatritsika tsy voaheri-taona reo ny fantatritsika fa efa elaela ihany ny fantatritsika andreo mitsamboatritsika raha misy zavatra mipotra fotana mafaty ataon-dralà le izy hipotra foana io mipotra tsy kelikely foana io satria ao amin'zareo misy mibalance ao amin'zareo amin'ilay tsy mifanaraka ao le misy ane zaravilina raha teo dia ao koa ny sy ny ady an-trano dia mipotra tsy kelikely mipotra tsy kely eo misy mamaky ao koa le ita izy le fiopin-dralàny samin'izao mifampinina moa zany ohatrany miady an-trano ihany aminareo dia zay fa betsaka mbola zavatra hitranga betsaka ny zavatra mbola hitranga tsy fantatritsika ary mbola betsaka ny zavatra mbola mety tsy takatritsika akory afenin'ireo na ao a Madagasikara io na any ivelany io da ohatra fotsiny Madagasikara meko anao ohatra fotsiny Madagasikara ny fampidirana arme amin'ny conteneur zany aloha normalement au courant zany ro tafika ireo fampidirana arme ao koa ny fampidirana vola sandoka amin'ny conteneur ho ampiasain-jareo rehefa avy eo amin'ny fotoanany zany tsisy fantatritsika ny any velany ny aferany velany dia ty io zany tsy hivoaka mihitsy aloha fa mbola ho avy ny fotoana moana azy dia ny fivarotana n'ilay tanora malagasy tena ataontsika hoe fanolorana n'ilay tanora malagasy tanora vavy ho an'ny arabo ho an'ny Dubai nalatsiny an'ilay première dame aloha fa dia zao ny zanakao anatin'ilay izy io mbo resahantsika zay anaraky ny teniko hoe ny raha tsy hoe tsy rarahako ny vady amin'ny zanaka raha fa rehefa trop kosa ilay izy dia ampinanika any ny vady amin'ny zanaka raha amin'ny farany ny zanako madame mialy ao anatin'io trafika ny Dubai tovovavy malagasy tao amin'io io vol Dubai mandeha sanandronandro hoe lazany 360 passager sy ny namana zany lainga be zany raha misy dia misy 80 passager mandeha amin'io isan-kerinandro isaky ny vol inefatra ny vola sa impiry fa trafika daholo mandeha dia fanapakana ny tovovavy malagasy io moa resantsika manaraka satria trop loatra izy trop loatra tena lalaovindreo lerony dia ankoatran'izay ny fiompiana ny
mpamoany olona ao tokotanin-drareo na ao andapa sy ompino satria amiko reo biby reo olona reo tsy misy tokony hanaovana azy eny olona na ohatra izany ka zao ho aisytsika ty sa hoe atraisy ty zavatra ty io zao nyresaka mbomalaza nyresaka mbomalaza iny efa manomboka manjavina indray izy io ny hafaran'izy hoe zany a tena hoe zay marady de maray a zay migadra de migadra zay maty de maty zay hoe zany ny hafaran'izy hatramin'izao mbola misy ny maty a ao anatin'izany ny any amin'ny province zany ny zavatra misy fa ny tena mahatalanjona ange de zao fa tena mbola zakatsika malagasy ihany le izy tsika io za mbola zakatsika malagasy ihany le zava-misy io tsy misy efa tady ho fiainana kapoka efa tena tsy zakatsy non fa matory eo mbola teo maly matory eo mbola eo androany matory eo mbola eo rapitso de mahazakitsika zany zay dika mba tsy mila fialana-pahabe dehibe zany aoka mba tsisy teny hoe mahazaky nareo mahazakitsika zany responsable dolo tsika rehetra efa nyteneniko teto a olombelona tsika possible tsika hoe marazy fa raha nohony nataon'ireo bandy reo makarary atsika manao hoe mahafaty atsika tena tsy rary ny tena tsika eny azonareo io ndray ary zao a miaraka ny teniko tamin'ny voalohany io ndray zany reo ny série vaovao arahan'ny malagasy triple 7 io tsy asiko resaka betsaka satria zao io anao any fatsora sy ny bemokiny rajoelina sy Trump tsika koa moa zany raha vao mahita amerikanina de tonga de matololo fa raha tena manadiady nareo momba nireo amerikanina reo koa ny olona tsisy lavana azy fa vitatsika moa zany izy fa ny tena mahakamo am'le zavatra ty a le izy tena tsy fondralahy fotsiny zay zavatra ataony efa tratra izy ray mbomalahy de lazay any amin'ny 2016 oetiny rajoely any amin'ny 2016 de lazay cousine tratra ndray izy am'ty de tsotsofondralahy fotsiny tsotsofony izy menaka fotsiny zay tsy au courant ritynike tsy au courant amin'inona le raha io moa zany de lazay fa bénévole ndray le miaraka aminy zany nagnera agnaty tena hoe avion dimy be zao a avion dimy be zao a de tsy courant le rony fa le avion anakidio tsy hoe voangory tsy hoe voangory manitsidina teny ambony teny a de ny samborony de atao anaty boîte de nanaovana mikimaky nanaovana falsification fa ny ndralahy zany manao affaire de hoe taire fa bonne io zay mihitsy fitendralahy taire fa bonne zany e fa rehefa tratra izy tena zay fa tsy au courant izy midadala moa ny tena taretan-dralahy reto fa zao lisany a miano a lisany zao misany amin'ny fozao reo miano lisany zao lisany tsy au courant lavy reo miano a lisany zao de ataoko au courant tsara lisany fa lisany dinany amany lisany rehefa kelikely bientôt une par une mialasiny fa tsy hoe tsy hoe miteny ratsy fa tena zay ny langage tsy maintsy nampiasaina fa tena tsy miditra ratsy zany tsy miditra anatin'ny mokondoko kelin-drareo zavatra tianao tenenina raha hitenina hoe misy farany zavatra atao hoe misy farany zavatra atao zao inona ny avaliny anao tena tenena fotsiny zao nao hoe anjaranay zao no mitondra zay ny avaliny anao de io zany zao le 77 a le triple 7 io inona moa zany zao ny tranga fa de miantotsika ny sage sanction inona le sanction nalàna amerikanina ve nitotona sa hoe mokondohan'ny Trump fotsiny no nataony io mipetahany amin'ny économie atsika mipetahany amin'ny embargo ve atsika mipetahany amin'ny embargo atsika de miara-mihinana daholo sa ho ataon'ny lamandy sa tena ho kendainy atsika amin'le hoe mikendainy am'izay am'le base eo amin'ny sud io mantsy nitetehan-dralahy io sa ho alety indray ny fantsy a de tsisy visa amerikanina tsisy azo visa io kanefa azadino fa misy intérêt be any amerikanina amitsika ny fangalana nety le vania
ny kela sy ny titaniny tony volamina koa anatiny zany ao anatin'ny daholo nola jeu daholo zany fa zao ny mampahisy feo an'ity zavatra ty mampidovotra an'ity zavatra ty a dia izy ty resaka amerikana sy iraniana zay mampidovotra an'ity zavatra ty fa raha zany eo amin'ny placen'ireo mpanohatra reo efa samy resaka jilamboty any tena amoronako fotsiny zao amoronako fotsiny zao hoe reto ny responsable an'io avy io a dia nasiany fitaovam-piadiana eo a ny larigany tany Iran dia tonona na ranona raha ro izy nanana eny zay fa tsy tena loviny lerona fotsiny ohatrany ataony lerona tsy lova fotsiny a dia ianao miara-mihina mifatiny amin'io fa niambitry fotsiny manaka niambitry fotsiny a io sanction io zany a raha vao mandeha fotsiny hoe miantona fotsiny amin'io convocation dia hoe hiafara amin'ny resaka hoe lamantsy nyty sazy ara-taratasy ny tiako tenenina embargo a ny anahy hoe fanafanana ny izy rehetrarehetra zao fa ny anahy tena teneniko mihitsy tant que tsy ho amin'ny autre bande zao a dia migadrany amin'ny 4 mur amin'ny rindrina 4 mur non aniko zay zavatra zay raha vao tsy zay no mitranka raha vao tsy mipetahana reo ka gadrany raha vao tsy zay a dia ny hitako dia dreo resy indray le voaka malagasy zay ary teneniko anareo fa raha zay zavatra iny mitranka misofina indray le lika maty reo a ary mifandombery reo mianjareo moa tsy ny ataoreo dia le migadra zay ny tena ataoranjareo io zany zao amin'izareo a miaferana triple set io io ny tratra zany zao a fa ny ambony any ambadika any mbola misosa tsara zay ary zay indrindra hitondrako anareo a amin'ny vidéo androany fa itsika malagasy ihany no afaka ny tenatsika ao anatin'le fatotra mazo atsika zay na fiainam-pirenena io a na fiainam-bahoaka za tsy ohatran'ny sasany hoe andeha anakana an'zay ketrika any ambadika any a fa araka ny teniko tsika mizotra any amin'ny action de révolution zay ihany solution an'io eraky Madagasikara io mouvement populaire zay ihany ny force afaka mandeha eo amin'ny volana septembre matontika volana septembre mbola mizaro organisé anao mamaliny anina avy eo izy ty le frère Joakim ma tsy tena maika izy a hoe minona nandrasana fa tokony taire io zavatra io amaly azy vetivety fotsiny a ho an'ny frère Joakim io a raha ohatra frère izy io a hoe amonjy ny tenako fotsiny na pour ny intérieur fotsiny a je sais quoi faire 1 2 3 4 5 éliminer de basta fa raha tsy diso a ny zavatra ataontsika ny zavatra vonjentsika dia Madagasikara sy malagasy donc zany tsika mila maro be tsika ary mila mitambatra ary organisé zay tena mazava mihitsy tsy misy mandresy vahoaka zany tsy misy afoesiko le izy a la amin'izao fotoana zao hitenenako zao a tsy mbola au point misy tsika amin'le hoe synchronisé na ny hetsika amin'ny révolution ny 6 provinces zay mais on va avancer ça dia huit eo efa miessayer zao a micontacter ny any amin'ny sisiny rehetrarehetra misy fotsiny aloha hoe manangana groupe restreint avy eo ndray sy tamandeha azy mandeha flasy io rehefa avy eo ny ambiny zay fa raha misy zavatra hoe près vonona kasa manampy sur terrain tena sy problème zay ny avariko ny frère Joakim afaka ndresaka moa zany zay ohatra ka sina mifampicontact fa dia zao
araka ny tegna teo a amin'ny révolution misy any manify eto amin'ny diaspora alohan'ny révolution io azonareo eto amin'ny diaspora za moa tsy tia hanonona an'le resaka hoe diaspora satria eto misy association diaspora eto frantsa ka sao dia ilany relika mativanina indray ny association an'olona fa aleoko tonga dia atao fotsiny itsika ty ivelany eto moa zany Europa Frantsa Paris ny akaiky ka nataoko fotsiny rehefa malagasy a dia ndao rehefa malagasy eto dia zao azo hoe mahaveloko indray hoe inona ny anaovana an'le manify ny anaovana an'le manify dia hanoanana an'le vahoaka malagasy azonareo ny fampahafantarana an'le eran'izao tontolo zao ny zava-misy ao Madagasikara dia tsy hanekena tsy olo mihitsy ny zavatra misy ao izay endrika tsirariny rehetra na ny nataon'le fitondrana na ny nataon'le le mpanompo azy reto mikipo reto azafady fa mizobolana koa ty telefony ty fa na ny nataon'ny vahiny ampahafantaritsika daholo zany tsy akehtsika zany ren'le vahiny miafina hoe ambadika hoe ONG association ye investisseur reny BTB fopilao ao anatin'izany moa zany raha joela amin'ny dégage iny automatique iny ka zao inona raha misy anaovana izay manifestation zany resahako miverina raha misy fihaonana tsaratsara eto amin'ny diaspora mandinitra ahafana mifan'ny hevitra ahafana mifanampy dia ahafana mifanohana dia midinika tsika tsy hidinika ao iny natao amin'ny jourji tsy hanony resaka iny efa mizavy iny ndray mitsehatra iny dia vita iny fanomezana topo fotsiny io an'le vahoaka fa ny zavatra hodiniana dia mifamihevitra hoe ahoana ny fanomanana an'le vahoaka ahoana ny fomba hicommuniquena amin'le vahoaka azonareo irositsika ity ahoana ny anairana andreo le mbola matory reo azoana mamohany ampopoan'le vahoaka mbola matory mba ho bloc sika rehefa tonga amin'ny fotoana mba ho vahoaka vonona atao contre guillemets mba ho vahoaka vonona moral vahoaka vonona fizika lazonareo ohatry ny compétition mila vonona 200% jour-j zay tena teneniko anareo aleoko mijery amin'ny rythme amin'izao fotoana izao dia zay tratra dia atao amin'izay mahamety azy toy izay hoe hiady sika ny révolution dia resy satria mal organisé mba azonareo asaina ny zavatra hitranga eto raha hoe resy ny vahoaka dia miverina manjaka lelika lareo azonareo asaina ny zavatra hiseho ao Madagasikara ao hoe tafarina indray foza zava-doza fa itsika koa aloha amin'izao fotoana izao raha ohatra tsika tapa-kevitra hoe nanapa-kevitra hoe hanao ny révolution io tsika dia sûr tsika ho mivoaka mandresy miaraka amin'ny organisation tsika sisa tsy any amin'ny resaka matos io miaraka amin'ny organisation tsika ahoana ny fomba anaovantsika azy raha afaka atao zany le fihaonana miverina amin'ny manifestation aloha raha afaka atao le fihaonana tsy misy tereny eo akory aloha tsy voatory hoe olona 20-dimapolo rehefa afaka midinika fotsiny manana proposition dia mandroso proposition fotsiny satria zany nanomboka miditra nametraka an'io hoe révolution io rehefa misy fotoana azo ionana dia miona ny daty ny révolution eto mariko tsara ny daty ny révolution
dia tsy mandritry ny fanomanana fidiran'ny mpianatra sady tsy ao anatin'ny mandritra ny fidiran'ny mpianatra. Zay révolution resahako mba tsy ilazana indray hoe manakorotanytsika sahirana vaoaka mampiditra ny mpianatra. Ary anankiray lehibe anankiray fahantelo ny datin'ireo voalohany tsy ao alohan'ny révolution ny frantsay ny 10 septembre. Zay miverina amin'ilay manify ahako aveoko satria raha ohatra sika ny fotoana anaovana le fanomanana zany afaka mifampiantso fotsiny tsy asina problème. Tsy misy hoe ivorintsika am'izay ivorintsika am'izay fa mifampiantso ho an'izay tena hoe vonona dia mandeha. Afaka mio na indray mandeha na indroa mety tsy problème azonareo fa rehefa misy fotsiny fitiavana n'le firenena hoe malagasy raha mbola malagasy dia andao hidiny tsara. Aza vela rendrika fotsiny le nositsika miaraka n'le vahoaka ao aminy. Zay ny tiako tenenina. Dia marina fa hoe période-na vacances tsika zao sy indrindra fa ny tao frantsa fa tsy maninona roso foantsika hoe tonga ny fitenena hoe tsika tsy miandro marary bien placé amin'ny tenera mal placé amin'ny tenera fa tsy fantatro. Zay ny propositionko aloha. Zay ny zavatra important ny sako androny zay ny tiako lazaina aloha. Azadino ny firenena ary azadino koa nefa nanafatra tsara ahako condition anaovana révolution. Vonona tsika rehetrarehetra any toerana mandeha satria raha averiko foana raha miady tsika hoe karesy zava-doza. Tsy misy force maharesy malagasy tsy maharesy vahoaka zany aloha fa tsy hoe le situation an'le vahoaka aloha hoe hiady. Mila organisation le izy amin'ny 6 province. Zay ny tanjona fa raha misy zay aloha zay ny tanjona ny andeko zay ny plan A, plan B hita eo. Azonareo zay ny tiako tenenina eto. Dia merci niaritra nyresahako teo au l'ancienne les départ de l'évolution. Tsika rehetra koa manao izy raha mila miseho dia miseho, mila miteny dia miteny. Raha mila miseho gazety mandoa vola première page dia mandoa. Ohatr'izay koa ny télé. Raha mila miseho dia miseho dia miseho. Ny préparation zay na amin'ny préparation le manify io efa alefa daholo ny contact zao presse internationaux etc. Alors ampahafantarina azy tontolo zao ny zavatra misy zay. Dia moa mahita an'le sadeka zany mahita an'le sadeka le tonga eo anty le herinanty tena azonareo an-tsaina ve tena le sadeka zany le ry moa zany mifilme foana amin'le hoe izy lehibe ny sadeka. Inona ny tombontsoa amin'ny malagasy atonga avandrareo eto
dia hipetraka eto azonareo anao zay some zay inona ny tombontsoa azonareo délégation lisadeko mba azonareo asaina mbola tsy nisy zany ny firenena anankiray a ny kely indrindra ny firenena anankiray Tanzania na ihany na efapolo olona misy firenena anankiray a 130 nisan'ny sadika tonga eto tonga ao Madagasikara da no inona ireo tsy maintsy fahanana ireo kolokoloin-dralahy ireo a tsy maintsy fahanana ireo afaly ny sadika eo sady tsy maintsy fahanana ambony ireo no fahanana ambany satria zany reo le hoe eo zany le hoe nandany amin'ny rajoelona sady io olo zany a ny makorelona mifaly voalohany fa tsy maintsy isy indray scandale amin'ny resaka sadika io a dia indray ny série ho arahan'ny malagasy eo avy eo tsy maintsy isy scandale indray io tsy te resaka an'le madame mialy a izy le mifokafoka be hoe tezitra be sy faharesahana an'izany zay amin'ny manaraka amin'ny resaka an'iny fa nitsy nge madame mialy nge le izy nge première dame tsy hoe hainina le izy fa io tonga nyten'le vazaha efa ny évidence le zavatra ny ilain'ny malagasy ny ilain'ny olona zany zao a tiany olona fantatra fotsiny fa inona ny tena fonction le zanak'ireo le style makasary araka ny tanàna io ny style makasary eo amin'ny saina malagasy a miaraka amin'ny logo ny gouvernement dia mandray tanàna nreto arabo reto eto aloha tsisy vonalona amin'ny resaka arabo hoe lavakanjo be dia hoe mety na prince reny na inona be dia be ny mila mihinany tainy ny mora tsisy lavana azy amin'ny makanjo lava reny zay fotsiny ny angatah malagasy fa tonga dia miakapofona be tsy teresaka koa hoe nakasarina ohatran'izany na iny style ary na hoe minégosy anao minégosy fa ny zanak'areo no négosy an'le volona ny Dubai sy Tana sy Paris Dubai sy Tana fa tiany olona fantatra hoe ministre n'inona moa zany zao le zanak'areo amin'ny tena marina le roa lahy no resahako fa le vavy moa zany iny asa zay nafarany fa izy le nanao fugue miaraka tamin'le ministre kely jeune kely arianana amin'ny ministre iny zany ministre de l'environnement iny izy le nanao fugue miaraka tamin'ny ministre iny inona inoko azy farany avy io izy mbola mivakofo indray tsy fantatro ny fana fa conseil fotsiny meko ny madame mialy any amin'ny Inde any ny tsara hitsaboana azy zay ny azoko zany fa raha ohatra ho avoakako eto daholo ny momba ny zanaka lahy any Dubai ary tsy maintsy ho avoakako ihany nefa ny fana fa rehefa hiteny an'izay a dia engavinao mihitsy mipetraha ambony seza io tsy mila hoe proof zay ny problème antsika mantsy mila proof verina ny 91 a efa nyteny eny ny zazo ao nisan'ny tena aza mandehandeha amin'ny avoloa io a fa misy minony io tambary io aiza nisan'izany io zay vokany tandremana ny défilé any mamasina tandremana mankany amin'ny défilé fa zava-doza be fa zao be olona be sy be miosina maty daholo ny olona 13 safiry mbola misy mitady proof ihany efa teny eny aza efa misy marary aza mba mitondra olona any amin'ny SGRA any tonga dia zava-doza be tay be any inona ny proof de dafilo maty le olona voagagy ianao zay mamboatsika malagasy mitady proof lava efa any amin'ny tapikandra le izy voatorana zay ny zavatra tiako teninandro any fa amin'ny manaraka tsika amin'ny resaka tsara arosiko foana hoe mila mifampiantso raha ohatra manana hevitra tsy mila mametraka ny telefona tsy mila manome fotoana hoe amin'izao a fa mifampiantso fotsiny ataoko fa misy manana ny coordonnéko ny camarone sasany a na fo za raha manana gendarme Mambazafy raha manana ny préfecture de Paris manana ny tribunal manana ny coordonnéko donc tsy ilay piafisy tsy tiako hoe inona afisako atao iny eto ny mombamomba ahafanareo amin'ny contact fanjaran'ireo midebre zay zany aloha hoe salut daholo